Ny fako tsy ny fako ao anaty daba-pako ihany. Ny fako dia miala any amin'ny fokontany. Ka ny olana izao dia tsy ampy ny olona mandroaka fako any amin'ny fokontany. Izay ny ilana ny hanavaozana, hatsaraina ny RF2. Ny hevitro dia ny commune tokony manatsara ny fitantanam-bola, manampy ny fokontany, manampy ny olona ao amin'ny RF2 sy mampitombo ny karamany. Ny fakontsika tokony ampiasaintsika anaovana jiro. Ny momba ny tsena. Fa raha io tsena io no ampitomboina dia efa hilamina izany ny resaka trottoir sy ny resaka fifamevoizana. Tokony ampiakarana izany ny tsena. Ampiakarina rihana iray na rihana roa tsy maninona fa tokony asiana parking koa ao ambany. Tokony miaraka amin'ny tsena izany ny parking. Ny mpivarotra dia ilaina Antananarivo. Ny fivarotana dia sehatra tokony hampiana. Ny momba ny fifamoivoizana. Voalohany aloha misy plan de circulation. Efa mipetraka eto io plan io efa aman-taona. Sens unique vitsivitsy ny amboarina, rond point vitsivitsy ny amboarina, tsy dia mandany vola ny commune io an. Ampiharina fotsiny ny plan dia efa manomboka izay. Ny fotodrafitrasa tokony hampiana fa tsy dia mila fotodrafitrasa lehibe.